Lehilahy iray sahabo 42 taona mipetraka ao Morarano, vakim-paritra 21 11, i Todison Fabien José, fantatra amin'ny hoe Dada Taxi, namoy ny ainy raha notifirina tao dépôt Analakininina ny andro ny alahady fa 9 ny volana martsa lasa teo. Raha araka ny fanazavana avy tamin'ny vadiny, nisy namana niantso i Dada Taxi tokony tamin'ny 8 ora sasany maraina tamin'io andro ny alahady io, ka lasa tany izy nanatona io namana io. Nantsoina nefa izy ny atoandro isakafo, tsy nisy nandray ny finday. Arahantsika ny fanazavana. Reniny dia ny zava-misy zany aby dia raha tsy fantatra anay, satria olona nipetraka agnatin'ny tragno izy io. Magnondefa i appareil io, nisy telefona ny namany niantso anazy hoe avela izy fa mba ilaina anao eo amin'ny 9 sasany. Eo amin'ny 9 latsaka amin'ny 8 sasany. Dia mba hoe aha, andao aloha zany fa hoe mbola andeha hamonjy akagny eky miloko za zany. Naontsy any vadiny, ataoko tsy ampy une heure aby angambany, dia igny mbola efa misy olo efa nahita ny publication. Dia le namana zany dia megnatra foagna zany hoe sao dia taitra ery vadiny sy ery ray aman-dreny ty no tony farany monko dia mbola natoro. Ka raha salanay aloha zany dia tsy fantatra anay mihitsy hoe inona ny antony, dia hoe misy inona ny any tamin'ny publication nalaina hoe jiolahy rain-dany izy, nalaina ny basy natao akeo amin'ny tratrany amin'ny maha jiolahy rain-dahy anazy. Dia nefa mbola tsy fantako ary tsisy ka hoe farafaratsy-ndraha monko arô karaha zay tsy mahay lalàna ty hoe zany jiolahy rain-dahy zany io mba efa misy recherche agny, misy an'izao akagny, misy an'izao. Antsona an-tragno namana avy agny tonga dia mbola basy ny mananty. Tsisy hoe ny fiverako anazy zany dia tsisy hoe caisse client mihitsy, fa mba hoe mbola vao andeha hagnano ody angamba tonga dia efa nitifirina, satria basy raika amin'ny tarifony eto zegny izy, hitanao mihitsy fa dia hoe avy taty devant zegny izy mbola nitifirina. Ia, agny dépôt agny zegny zare miantso ananjy hoe avy aty aloha fa mba misy raha. Ary am'izany namana matoa izy mandeha namana ka zany ohatrany karaha mba mahagaga sy mahasadekatra raika zay. Zahay aty karaha teniko amare zany tsy malala ny lalàna na ino na ino zegny, fa hatry ny alina nandeha nalaka ananjy tagny tamin'ny morgue tagny. Araka ny feo fataon'olo akeo hoe ny olona koa mbola voatifitra ny polisy tsy tafavoaka morgue ake, fa aty koa tsy efa voaefa hividim-balany ity fe mbola tsisy fagnataonany zany polisy zany aminay jusque izy ake mbola aminazy akao ny bala zany. K'iny zany zavatra mahagaga anahy zaho reniny. Chauffeur izy. Izy zany tsy fixe, fa ohatra magnatry olo mandeha Antananarivo, misy patron magnantso izy. Taloha Dada Taxi fahafantaran'olona ananjy taloha. Efa zay zany za vadiny mamanjana niterahany raika, 13 taogno niarahanay, fantako tsara toetrany. Chauffeur na patron izy taloha, manana deba, dia magnatitra mpianatra izy nialan'ilay taxi. Dia izy aminjay zany ohatra misy olo magnasy andeha tery lesa de Antananarivo, mandeha niana maraigny izy miery magnatitra fogna, de miery magnano convoi karahan'zany fogna. Fa tafaran'izy niala ny asan'ny patron le nagnatitra zaza zagny azy, de miala aminjagny izy mampandihy mariazy, mampandihy fora, de magnano bal ambany volo amina parrainy zany asa fataony akeo. De za fa firy taogno niarahako taminanjy, mbola tsy ary nahita igny basy nipetraka tandragnonay na tsy hitako tare mihitsy zany. Ary zay fiaignananay tsy zarizary zay, tsy manana tomobily, tsy manana tragno vato vao hoe mpanam-bola be karakory. Raha madinidinika an-dragno io mba ela anagnanay. Nomalina andraigny izy tamin'ny 8 sasany, za va bazary a, de. Za ny zanako mafana hoditra ty o zaza ty miampy paracétamol fa mafana be, fa za maika be fa misy namako magnantso anahy. De nikoropaka izy nagnala lamba, nisolo lamba izy, de amia frais oziny za 7500 andehanako tikitiky, de namiako 2000 izy vola ndesiko avy ta bazary. Anao aza ela e, ia oziny mbola hiody anao toandro, ia oziny. De amy 3 latsaky igny za mahita publication n'olo amy Facebook magnantso anahy aketo hoe aiza vadinao. De ho nandeha nivoaka letry nandraigny letry amy 1 latsaka, nefa za miantso ananjy amy téléphone avelanjare misonne libre, tsy nafafantaranjare anahy, nefa amin'ny 4 latsaka za maregny efa maty izy amy publication amina Facebook. Narignesiko ananjy fa za magnantso tsy raisinjare téléphoneko. Raha dahalo ray ve vadiko, de za magnantso be magnino mba nitadiavinjare izy le mpiaraky magnantso aminanjy, mifandray aminanjy. Jusque zao tsisy fagnazavagna, tsisy ino. Vola 10 000 namiako ananjy avy tagnaty paosiny, tsisy frais nandianany, mbola izy nangataka vola taminahy, de téléphone, de mouchoir, de karapanondro zany tsisy niherigna am-pelatagnany akeo aby jiaby zany. Vatan'izy raika sisa niherigna aminay akeo, tsy haiko hoe ino antony ka zare ny publication amina Facebook efa magnino hirina vorondolo nitifitra ananjy, fa tsy fantatra ino anton'ilay nitifirana ananjy. Tokony mba miteny zare nagnano raha karahan'izao izy antony nitifirana ananjy. Tsy fantanay ino antony nitifirana ananjy. Mbola tsy nipointe ake hatramin'izao le namany nagnantso ananjy, nefa izy miteny aminahy misy namako magnantso anahy oziny, fa tsy fantako le namany magnantso ananjy, tsy fantako na aiza mipetraka, fa mbola tsy nipointe ake hatramin'izao le namany teneniny taminahy andeha andianany nialany tandragnonay à dépôt mihitsy izy niteny andeha dépôt za fa misy namako magnantso anahy. Nefa raha koa namany marigny zare tsy nagnanao ratsy a, efa olo jiaby mahafantatra an'io a, tokony mba ho tonga aminay ake zare manao représentant mijery ananjy. Hatramin'izao mbola tsisy tonga ake namany zany, le olo nagnantso ananjy niaraka taminanjy nomaly zany. Raha mampalahelo anay ke tsy fantako hoe zay tsisy ino, tsy vola, tsy ino raha andragnonay akato, tsisy raha fantako. Miantso ny mpitondra fanjakana mba hitondra fanazavana bebe kokoa amin'izao tranga izao ary ny fianakaviana. Tegna mba miangavy mafy zay re mpitondra fanjakana ambony mba tsindrovy zao nafatiny vadinay sy ny havanay zao, fa tegna mijaly zay, fa mba toroanay ino fahadisoany, ino antony namonoana ananjy. Na misy olo araiky mamono olo mitifitra ba attaque armée, magnino tsy voninare, mbola ataonare amina maso basy tifiragn'olo na e antsy tifiran'olo? De magnino vadiko tsy hitako action nataovina ananjy, de tifirina fotsy, tsy fantako fa magnino tsisy fagnazavagna. Mba tsindrovinare manam-pahefagna, fa tsy hoe lefa madinika le olo rehefa tsy managna de atao karaha fatina koa, de zegny ataovina tianare hamoniagna ananjy. Mampalahelo anazy zany namelaka ambo telo mirahalahy izy ake io. Za vadiny zao 17 taogna niarahako taminanjy, mbola tsary nisy taogna nagnano raha karahan'zany izy. Ary izy koa fa nikarogna zany agnatin'ny firy andro izy atamatava aketo fogna mandeha magnano bazary kely, tsy olo nivony, tsy olo nagnino ia ko olon-dratsy izy e. Mety efa tsy hitanjare tamin'ny tanàna Tamatave izy, tsy nilefa, tsy nagnino, fa mandeha magnano karaha fiainana andavanandro. Tonga lera fodiagna harivarivo mody ahy e, fa misy polisy marobe keto sao de voaroron-draha zany fogna. Hafatra anahy izy izy miboaka de mbola amin'ny 6 izy efa tonga an-drano ke, na misy zavatra ohatra andindianina amina camarade ialagna amin'ny lera karaha de magnino izy fitagny? Tsy olo andro alina ve ndeha tifirinao e, nangalatra na nagnino? Andro amin'ny 9 maraina ve de tifiragn'olona? Tsy olo tratra e, namono olona nagnino? Tegna tsy mazava aminay, fa mba mangataka aminareo mpitondra fanjakagna mba arahanareo akaiky zao fandehan-draharaha zao, fa tegna malahelo fonay. Moko zany zanakanay reare anaty milakorobe, na misy ny zavatra ataon'ny fiarahamonina dia izy ny lohateniny ato, izy ny toteny aminay, satria zay ny andraikitra amena anazy. Mijoro vavolombelona amin'ny zavatra nato nahazo anazy tokoa zay. Malahelo zay fianakaviana, na eto an-toerana ny namana aketo an-toerana any ambanivolo, dia malahelo hoe ino ny antony, tsy mazava aminay ny antony zany. Ijoroana vavolombelona eto mba manao soa ho an'ny namana izy, manao soa ho an'ny fianakaviana, indrindrindrindra mitarika baolina eto amin'ny tanàna amin'izay misy anazy aketo Morarano aketo zany. Zao ny zavatra sahany daholo, olona tia namana izy ary tia fianakaviana. Zay mampalahelo anay amin'ny fianakaviana rehetra aketo, dia araka le tenin'ny madame teo, dia hoe mba jerenareo akaiky nareo fahefana mahefa ambaratonga mba hagnadiady anay, mba hagnatony anay aty amin'izao zavatra vono mahazo anay zao. Zay angamba ny atolotra anareo, engany mahatsaram-ponareo fanjakana, na ny ben'ny tanàna zany, na ny ao amin'ny commissariat zany, na amin'ny gendarme zany, na zay izy ratsanany zay. Vokatr'izay action izay no mba tiana ho fantatra ny fianakaviana.